maka sariny fosy maka sariny be afaka Nianarako bakoly a. Toerana misy anazy zany eto tsy vatry ny kamo. Ny anarako moa zany dia Iary. Raha zavatra somary arety Dia ny fiasanako any amin'ny aquarelle. Eto amin'ilay asa aloha indraindray misy sarotra be ilay ny ampiasana dia ilay torimaso tsy azy satria indraindray ilay miditra amin'ny enina maraina dia amin'ny 3 amin'ny 4 dia efa tsy maintsy taitra, dia amin'ny alina eo any amin'ny 9 amin'ny 10 vao matory, dia iny hita hoe tsy ampy torimaso zany ilay izy dia mandreraka ilay asa. mifoha maraina amin'ny 5 amin'ny 4 latsaka fahatelony dia mandeha mankaty am-pivarotana amin'ny 5 dia mivarotra eto zany zay aloha amin'ny 5 paraba jusqu'à mahatonga any amin'ny fito sasany hariva. Zay zany ny asanay mandritra ny tontolo andro fo zay amin'ny 4 latsaka fahatelony dia mahandro dia mandeha mivarotra zay amin'ny 5. Ray-pianakaviana
mitady asa eto amin'ity orinasa Aquarelle ity. Ohatranareo eto amiko ihany. Manjata. Vary mbola misy fa le vary iny an'ny firy loka ohatrany eo amin'le resaka vola ampiasaina zany tena hitako hoe mafy amiko satria zay mampitrosa. Le fitadiavan'asa moa amin'ny maha-olombelona dia tsy maintsy mitady isan'andro zany aloha na inona zava-misy na inona zavatra mitranga dia tsy maintsy hatrehana miandalana eny ihany. Na misy ary ny atao hoe fiaretana sy ny fahasarotany fitadiavana asa tsy maintsy atao ilay izy. Ankoatry ny asa tselika kely izay hita indraindray zany resaka hoe dépannage, resaka manao ohatran'ny hoe réparation machine coudre na amplificateur sy télé, resaka électronique sy électricité zany. Manandanjandrina amiko amin'izao fianaran'ireo zanak'ireo, zanako tafitareo zany reo zany no manandanja be amiko zany hoe izy mbola mianatra, mbola hoe misakafo, mitafa ohatran'ny ankizy rehetra, zay zany tena manandanja aminahy. Eo amin'ny fiainana amin'izao fotoana izao zany dia tsisy afa-tsy ny hoe famelomana ny vady aman-janaka rehefa mba manana fiainana tsaratsara ry zareo zay no irina dia ataoko fa zay ngamba no mety hoe adidiny amin'ny raim-pianakaviana zany dia ny mitsinjo ny vady aman-janaka sy ny fianakaviana. Manandanja amin'le fianarana ohatran'ny hoe mba tiako zany izy aho tafita ohatran'ny zana-bahoaka rehetrarehetra dia izay mahatonga tena mba hoe mifikitra amin'ilay karama satria tsy mahita asa akoatran'io raha vao miala amin'io dia tsy mahita karama mahita akoatran'izay tsy manina ohatran'ny mahazo io.
ndreniko zany de vehivavy tena hitany tsara sady hoe tena mitaka amin'ny fiainana mihitsy satria manko aroa zany ndreniko tsy mitaka amin'ny fiainana tsy atsoatsoa zay raha zany ndreniko tsy mitaka amin'ny fiainana fa izy zany mbola hitaka foana hoe ny zanako zany tsy ataoko ambany zavatra na ninina midona de zany hatramin'izao tsy mbola mianatra foana hatramin'izao mbola mianatra foana de zay zany mahatonga amin'ny teny hoe le reniko zany de tsara tena mahaly ndreniko zany aloha tena vehivavy tena be hoe zany tena hoe mikiry be izy de vehivavy tena mikiry fa raha ohatra hoe tsy mikiry izy fa raha ohatra zany hoe vao mahatadana hoe ohatra de hoe izy nijanona de efa tsisy manay intsony ny fiainana fa izy zany vao mahatadana de ohatrany hoe zany hoe ma iny koa nampipaka ny ambony nampakatry ny ambony hoe tsy mila ataoko zay anazanako izy izy efa misaina sady mety hoe ady misaina lavitra ny akaiky mbola kely aho dia maty dadanay nalahelo be mihitsy satria kely dia kamoty ray fitrapa fa tena banga mihitsy ny fitiavana satria tsisy ray fitrapa fa niova ny fiainanay satria niezaka manay mivaritra manampy anay dia efa niova satria mamanay miezaka matafitanay amin'ny fiainana dia sakony koa miezaka nefa nampianarana satria efa trapako fa tsisy ray aho dia reny sisa manampy anako fiainana. Ny fiainana miaraka aminy dia tsara, miasany mivarotra tsy haiko hoe firy taona izay aloha niasa fa 13 taona angambany satria be ny olona minam-bazo eo dia afaka mandoa ny école amanay. Tena manan-danja be mihitsy satria raha tsy mianatra dia tsy mahita asa tsara, mandeha tsara fianarana. Raha ohatra misy namana tsy mahavita devoir dia manontany anay izy dia atonjoko. Zaho manao agronomie zany tena tonga hoe zany anao le agro zany agronomie le zany zany hoe misy afaka zany maromaro mamboly dia zany mijery andreo ohatra tsy de hoe zany tsy de arifomaka tsy de arifoma zany natao andreo dia zay manolotra anao hoe aloha ty agro ty no atao zany nianatra le izy zany za zany mbola voakely dia efa mamaty zany dadako zany mbola kelikely dia maty dada dia mikafy zany tonga dia mibanao an-tsaina hoe ty fianarana ty any mba hoe zany hoe ahafahana mba ambonimbony zany dia nanezaka parapaty tonga ty zao dia efa mba aty aloha dia efa mba sao an'Andriamanitra. Tamin'ny terminal ohatra nisy fotoana zany hoe kamo aho dia teo moa zany dia ohatran'ny hoe zaho mako mijanona kamo dia mijanona tato foana mijery film ohatr'izany dia ohatran'ny aza mijanona dia ohatran'ny misy zavatra miteny amin'ny foana hoe nandala mianatra ohatr'izany dia ohatran'iny koa zany ohatran'ny hoe mipoussé andreo hoe mianatra mafy indray aloha dia nagabaka moa dia afaka hatrany taminaka zany hoe fifinganiko tapo ka io misy zany le teneniko teo hoe zany hoe le ndreniko nefa tena efa antitra ndreniko efa antitra izy mety hoe tsy avitanay intsony dia le sanako mbola roa ny zandriko anankiroa dia zany nahatonga hoe tena tsy maintsy hoe zany hoe tsy maintsy manao zay atafita dia onay tany mitandre mananina andreo zany. Ny anarako dia Andriatainy Vaormana ao amin'ny sekoly Mariskina no mianatra kilasy CM2 matematika ny tarandra tiako indrindra. Ny anarany Andriartina manondro ohatra hoe manondro devoir reny. Iary aloha dia tsy misy aloha ny fihafafana aminay fa dia ohatran'ny hoe zanako nateraka vadiny zanako dia zanako ny fantatro ary mampalahelo be izy mandeha mizaha asa amin'ny foana zaza kivy be mihitsiny amena ny vary ohatran'ny kamo ohatran'ny malaina izy nefa za mba miriska hoe mba anaozy mba hampahazoazo aina azy nefa n'izy asa ny sainy ngamba ny mandehandeha be ngamba le sainy mieritreritra an'ilay fiainany
Ny écolazy pré en posy le lavitra manko le fianaran'ny ankizy dia tsy maintsy mandeha posy le ankizy ka le dadabe sy bebe zany amin'izany tsy maintsy hoe mba miezaka e satria eritreretina hoe raha marary eo koa le ankizy tsy vita moramora. Vadiny koa mitaditady kely hetsy fotsiny hetsy sy roa tsy misy hoe dia karama be raikitra zany dia mitaditady any sitraniay mba aza mihetsika. Ny tena tanjona tadiaviko aloha dia mba ho tafita daholo le zafikeliko io. Ny zanako moa eo ihany fa le zafikely mihitsiny inona ary nanatafisan'ny zanany raha ohatra ka tsy misy le karama asa ho anazy. Ndrerehako dia efa lehibe aloha ny ankizy tsy dia misy problème be hoe ny zanako mbola andoavako écolazy fa dia ny zafikeliko indray ka mba rehefa mahatafita an'ireo zafikeliko ireo tena rere lehibe ho ahy mihitsiny. Tena tiana ho tafita mihitsy izay ny fahandresitsika olombelona le natafita ny ankizy any amin'ny anjerimanontolo mihitsy ampianarana. Fahatsapako an'ilay dre zavatra aloha zany dia mivadika hoe izay mifandao alavitra dia hitako hoe mafy aloha zany satria za ty noho izy ihany dia fantako hoe menjapy mavesatra zany no entiny ihany satria misakana rely izy zany any amin'izao satria za ty tsy fantatra izay zavatra azoko aty na azo na tsy azo dia tsy maintsy hoe izy rely no menjapy zavatra no zanakany ihany. Tokony ohatra hoe mijanona tokony mitady ohatra hoe asa hafa mijaly viady maizina ina indray vao tonga indray izy miasa manao carrière dia ny ohatra hoe zavatra ohatra hoe nefa niarahana izay ny zavatra tena manan-danja ny fianarana satria iny ohatra hoe mahatafita ahitana asa rehefa lehibe. Za rehefa mandeha mianatra mandeha tongotra amin'ny no fifozako ve amin'ny enina lavitra aloha lavitavitra ihany za tia handeha bisikileta tia hitondra bisikileta mianatra. Tena tanjoko amin'ilay fanirian'ilay zanako zany ilay hoe mba ho tafita zay zany aloha ny tanjona dia miezaka zany zay zany dia zahako mahotrao mba hitadiavana mba hatafita an'ilay zanako mba ho lasa lavitra koa zany fa mba ho lasa lavitra amin'ilay fianarana zany. Zay aloha zany ny tanjona fa tsy mbola fantatra zay aloha ny tanjoko zany hoe mety hahavita azy nefa ny ity zany raha mifamatsy dia hoe miankina amin'ny sasa ilay avy. Tena tanjoko zany dia mba hoe ilay asa tianao atao zany dia mba hoe any amin'ny hoe dokotera satria ny asan'ny vadiko zany efa asany hoe jaune dia ny asan'ny dadany koa efa hoe asa carré ohatr'izao dia mba tiako hoe hiova mba hoe zavatra hafa mihitsy zany ny tanjon'ilay zanako. Ilay reko aloha zany dia manana ny tena mahaleo tenako zay zany tanjoko amin'izao asako izao mba reren'ny vady aman-janaka sy fianakaviana zany no tena tanjoko. Ny anarako bakoly dia ny toerana misy anazy zany eto Antsivatrin'ny Tiamo dia ny fiasanako any amin'ny aquarelle dia mbola mila ampiana momba ny zanako indray
dia izy roa lahy ny zanako dia mianatra ny zokiny a mianatra any amin'ny CEG dia ny zandry mianatra eo amin'ny EPP eto Tsivatriankamo ihany. Dia izokiny fanantenana 13 taona izay ilay mianatra eny Vohatra. Dia ilay zandry ny 10 taona mianatra eo amin'ny EPP. Tamin'izaho mbola nianatra izaho zany tena hoe tiako mihitsy hoe ho tafita tamin'ny nianatra fa tamin'izay ry dadanay sy mamanay mba nisy natao ihany izy. Dia narary moa dadanay zany dia tsy natoy ilay fianarana fa nakabaka indroa dia nijanona. Tamin'ny voalohany aloha ilay zanako hoe fanantenana nianatra tamin'ny privé tamin'ny maternelle dia 11e. Dia avy eo moa izy ohatran'ny narary tany amin'ny lohany tany. Dia ohatran'ny hoe izy nahay be premier élève, deuxième élève dia narary tany amin'ny lohany tany. Dia avy eo najanona hoe alao aloha fa ohatra miasa be lohany dia nafindra teny amin'ny EPP. Dia ny antony koa nahatonga anay hamindra anazy eny EPP efa nahazo anazy zany ilay izy satria izaho nampianarin-dry dadanay sy mamanay teny amin'ny privé, tena amin'ny école privé taloha tamin'izaho nianatra. Dia ohatr'izay ilay rehefa tonga teny hoe tanjona hoe tena tiana ho anohizana ilay fianarana dia tapaka ary ilay izy satria tsy naharaka intsony dadanay satria dadanay narary dia tsy harany intsony ilay izy. Dia ny antony tsy hanaovako ampianarako azy amin'ny privé intsony atria tsy tiako amin'ny toerako satria ilay fiainana mivadibadika indraindray tsy fantatra hoe ahoana dia aleo ampianarina amin'ny école-mpanjakana izy. Any izy zany fianarana jerena ny kahie izy taloha mahay manoratra be tamin'izay fotoana izay dia lasa ohatra nasoratra ny aza tsy milamina tsara intsony fa lasa ohatra mibakabaka. Dia lasa ohatra mibeloha be izy rehefa teny hoe nanarina izy beloha be maditra be. Dia noentina dokotera izy noentina atao amin'ny simia aloha izany. Dia jerena natao analizy indroa tsy nahita mihitsy hoe sao dia misy inona moa izy cysté dia jerena tsy nisy mihitsy tany. Noho izao iny dia indraindray mikaikikaiky motra ohatr'izao izy izay lepsion'ilay aretina. Dia tsy afaka mihitsy dia rehefa kelikely taty aoriana dia noentina teny Andramamadio, teny hôpitaly Andramamadio. Dia nataony analizy rehetrarehetra mihitsy. Dia nampanaovany traitement dia tapitra ny traitement rehetrarehetra. Dia ohatran'ny tsahatsahatra ilay izy dia ohatran'ny miaikena kelikely dia zao izy ohatra izao izy ohatran'ny hoe fa tsy dia naninona firy intsony. Fa ny riako an'ny zanako dia mba ny hahatratra ny tanjona iriny dia mba ho tafita soamantsara amin'ny fiainana izy dia mba ohatran'ny hoe mba ho reharehan'ny ray aman-dreny izany. Ny anarako moa zany dia Iary, raim-pianakaviana mitady asa eto amin'ity orinasa Aquarelle ity. Ny zanaka zany dia misy manan-janaka roa lahy zany dia ny iray 10 taona, ny iray 1 taona izay samy mianatra daholo aloha amin'izao fotoana izao. Ny toerana misy azy zany dia eo Mpanataovana eto amin'ny faritra Antsirabe ihany. Somary lavidavitra kely ihany manodidididina ny Antsasakady ny Maherikely eo zany ny lalana mandeha makety amin'ny Aquarelle. Sarotsarotra ihany aloha satria tsy maintsy mandeha miainga vao maraina mandeha mamonjy an'ity toerana ity zany. Ny vola moa zany raha hoe amin'ilay fitadiavana tselika ve zany no tenahay dia ireny zany dia manampy ny atao hoe ao an-trano ihany amin'ny resaka hoe miantoka ny goûter kelin'ny ankizy sy ny sakafokafo kely ao an-trano zany. Izay fotsiny ihany aloha hatreto.
Voalohany aloha ny fiainana tamin'iza tanora zany dia atao hoe tamin'izany aloha ny fiainana mbola azoazo ny ainana ihany, mbola moramora zany fa tsy nisy dia hoe fahasarotana be ohatry ny amin'izao fotoana izao. Marina fa hoe ny ray aman-dreny tamin'izany tsy dia hoe nanan-katao be na hoe nanan-karena be fa teo amin'ny fari-piainana tonitony ihany. Misy ihany ny olana tsy indraindray teny anelanelan'ny teny fa atao hoe mba somary niaina kokoa zany izay tamin'ny fahatanorana noho ny ankizy amin'izao fotoana amin'ilay fahasarotan'ny fiainana. Izy aloha zany atao hoe zavatra ohatran'ny hoe mampalahelo ihany ilay toe-javatra satria raha ny tena izy tsy tokony ho izay ny zavatra misy fa tokony hoe samy handeha ara-dalàna nefa noho ny toe-java misy dia tsy maintsy ho hatrehana izay. Ampianarina foana ny ankizy aloha satria ankoatra ny hoe nanabeazan'ny ray aman-dreny teo alohan'ny tena zany dia mba hadidin'ny tena koa tsy maintsy mampianatra ny ankizy satria tsapa fa ny ankizy mahay sy ny ankizy nianatra tsy mitovy amin'ny ankizy tsy mahay aloha zany eo amin'ny lafiny hoe fiarahamonina sy ny fiainana amin'ny ankapobeny. Ka na inona zavatra mitranga dia tsy maintsy ampianarina izy aloha fa io indray dia miankina amin'ny resaka inona moa zany eo amin'ny fiainam-pirenena koa zany no tsy maintsy manaraka an'izay zany ny fiainan'ny vahoaka. Ankoatra ny ezaka izay tsy maintsy ho ataony aloha ataony manokana zany hoe mianatra izy dia eo koa ny tsy maintsy fanampian'ny ray aman-dreny, fanohanan'ny ray aman-dreny zany eo amin'ny fianarana satria izay koa ny andraikiny mianatra dia ianao ray aman-dreny zany ny tena atao hoe antony lehibe voalohany mety hatafita na tsy hatafita azy rehefa haniriana any. Ny faniriana moa dia ny hatafitan'ny ankizy zany izay ihany ny tanjona hoe ny mba ho tafita hanana ny hahavita soamantsara ny fianarana izy, mba hanana ny fiainany ara-dalàna mba hanana ny fiainana ara-dalàna zany. Raha zanadra somariary ty varotra keliko ty zany vao maty izy dia efa nanomboka nanao an'ity varotra kely ity hatramina fahatanorana izy zany dia tsisy mpiasa zay fa voatery tsy maintsy miahy teny dia io zany ny varotra kely koa no entiko hamelomana an'ireo, anaovana ekolazy, anaovana hofa-trano, jiro, sakafonay, rehetrarehetra momba fiainanay mihitsy zany miatoka ny varotra kelinay io. Ny zanako zany mianatra amin'ny privé dia mianatra izy maraina mirava izy atoandro dia miverina indray hariva dia rehefa hariva izy tsy mianatra iny dia manampy anay. Rehefa andro tsy fianarana zany dia manampy anay izy mba manampinampy izay vitany eo izy mba any zany azoko antoka mba hoe metimety kokoa noho ny amin'ny fanjakana. Metimety kokoa zany ilay fianarana any zany satria tsy mijanonjanona mihitsy izy ao anatin'ny andro iray fa zista mianatra foana maraina hariva fa rehefa amin'ny fanjakana izy dia zista tapakandro ihany mianatra dia lasa mirenireny izy zany ao aoriana ao anatin'ny elanelan'izay. Mandeha fa zista fotoana vitsivitsy kely fotsiny ianarako tany am-pianarana dia maty mamako dia nijanona. Tsy mitovy mihitsy ny fiainan'ny zanako sy tamin'ny fiainana ny ainako satria izaho koa zany vao kely dia kely dia efa kampody dia efa niay tena koa zany izay dia tsy tiako hiaina amin'izay fiainako izay zany ilay zanako mahatonga anahy hiezaka mampianatra azy. Ny tanjoko zany ny faniriako amin'ireo zanako ireo dia mba ho tafita izy any aoriana any mba hanana asa tsara, hanana ny ho avy tsara. Manana ny tanjanako dia ho lasa mpitsara. Mba ho dokotera. Tiako indrindra atao zavatra tiako atao manao elektricien satria tia mikarokaroka. Ny anton'izy safidianako ny mécanicien dia mba ahaizana anaovana ny zavatra rehetra. Na ho dokotera ohatra hoe misy tomobilina simba dia amboarina. Misy antoko ny safidianako zany
rehefa misy olona marary dia tsaboana manao dokotera. Ary dadanay tsy miasa mihitsiny dia tsy manana vola. Satria tiako mba ho mafy ny lalàna satria be mpangalatra dia tokony faizina izay olona manao ny ratsy. Tsy ratsy zany raha manao ratsy zany. Sans relâche.